Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 10 janoary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 11 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Manentana antsika mba ho malina hatrany amin'ny asa aman-draharaha atao eny amin'ny morontsiraka. Mety misy ny oram-baratra ka hampanonja be na hampahery ny ranomasina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est dia andrahona amin'ny tsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ary mety hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Anorambaratra. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,8 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka indraindray. Hiovaova fitsikan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadim-parojana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Anorana tandrifindrahona mahalana. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4.5 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint Audrey hatrany Analalava, Anorana tandrifindrahona ny alina sy ny maraina. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4.6 metatra. Ho any Analalava, hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny maraina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja latsaky ny 4.6 metatra.